Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana asehon'ny herinandro amin'ity andro androany ity. Efa somary manjombonjombona ny andro amin'ny hariva satria efa manomboka miditra tsimoramora mankany amin'ny vaninandron'ny fahavaratra isika, kanefa na izany ary mbola ao anatin'ilay hoe lohataona ihany tsika, mbola somary mafana amin'ny atoandro. Noho izany rehefa mivoaka isika dia aza adinoina ny mitondra elo maivamaivana any ambadika any satria rehefa tonga ny hariva dia misy orana mitsitaitaika moramora. Noho izany efa mivonona koa tsika amin'ny atoandro satria amin'ny atoandro mbola somary mafana. Noho izany anjarantsika mieritreritra hoe inona re izany ny akanjo anaovana amin'ity faran'ny herinandro ity, satria eto aho dia hampahafantatra anareo hoe aiza no tokony alehantsika amin'ity faran'ny herinandro ity. Ny hetsika voalohany hampahafantarina anareo dia ny tarika Samoela izay hanao fampisehoana etsy amin'ny Trace etsy Tsiadana amin'ny zoma faha-15 ny volana novambra ho avy izao. Manomboka amin'ny 9 ora alina izy io, ny vidim-pidirana kosa dia 2000 ariary. Averiko, Samoela etsy amin'ny Trace etsy Tsiadana, manomboka amin'ny 9 ora alina amin'ny zoma faha-15 ny volana novambra ho avy izao. Teniko tsy te hahita ny ranomasinao aho sy izay mety ho hatezeranao fa mandeha ny mandeha zay kotiny de vidiny zao raparapa tsy fidiny, yeah. Mandeha ny mandeha zay kotiny de vidiny fa sao bevoka tsy fidiny, yeah. Ny hetsika manaraka kosa dia i Mafonja izay hiseho hanao cabaret ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka ny zoma faha-15 volana novambra io ihany, manomboka amin'ny 9 ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 5100 ariary. Averiko, Mafonja ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka, vidim-pidirana 5100 ariary, manomboka amin'ny 9 ora alina amin'ny zoma faha-15 ny volana novambra ho avy izao. Tromper et partager notre plaisir. Te caresser, t'embrasser tendrement, c'est un rêve fou que je désire. Main dans la main, je vois notre destin. Oh, la lune éclaira notre chemin. Et laisse-toi aller, laisse-toi guider. Les obstacles ne sauront pas nous piéger. Comprendre tes mots, accepter tes défauts. Sous notre ciel, ce sera toujours beau. L'important c'est qu'on s'aime, une vie saine et sans chaîne. Respecter nos différences sans se faire de peine. Yeah. Ary dia mbola amin'io zoma faha-15 ny volana novambra io ihany dia manana fotoantsika etsy amin'ny Bonara be 67 hectares miaraka amin'ny Le Robert, manomboka amin'ny 8 ora alina izy io, ny vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary. Averiko, Le Robert etsy amin'ny Bonara be 67 hectares ny zoma faha-15 ny volana novambra ho avy izao, vidim-pidirana 1000 ariary. Oh, ilaigna velon-tegna, oh savaly, ilaigna velon-tegna, délestage tsisy, zare tsy mandeha gasoil, oh délestage tsisy, zare tsy mandeha essence. Ary dia mbola amin'io zoma faha-15 ny volana novambra io ihany dia manana fotoantsika miaraka amin'ny tarika Aska, Aska izay mihitsy ilay izy hoe asa soratra kalo, izay manomboka amin'ny 7 ora hariva izy io etsy amin'ny Izar Galerie etsy Ampasanimalo, manomboka amin'ny 9 izy teo, dia manana fotoana izany tsika miaraka amin'ny Aska amin'ny zoma faha-15 ny volana novambra ho avy izao. Mialohan'ny teboka ho an'ny lasany. Ampitapitao amin'ny faraferan'ny andohana, holatra no ifandaozana. Fa io naraho mainty ara-mipotroka, tsy adala ny masoandro nanazava ny tany. Lalatra no nizarina ny iainana, fa raramaso ity fanoavo may. Ho tsaratsara kokoa handevina ny taloha, hanasavodrano sy hamonina ny zo. Ho tsaratsara kokoa tsy hampatsiahy intsony, ratra ny efa vita fanindroa. Lakana vaovao no entiko miady, dia mbola an-tsoratra ny ahy fararama. Androany aloha iainako anaty anganon'ny fiainana. Ary ny hetsika farany ampahafantarina anareo dia manana fotoantsika miaraka amin'ny Olive, Njakatiana ary Parson Jacques etsy amin'ny CCSK etsy Antanimena amin'ny alahady fa 17 ny volana novambra ho avy izao, manomboka amin'ny 1 ora tolakandro. Ny vidim-pidirana kosa dia ny tapakila tsotra dia 5100 ariary, ny famandrihan-toerana 200 ariary, ary ny VIP kosa dia 5200 ariary. Averiko, Olive, Njakatiana ary Parson Jacques izay anao fampisehoana etsy amin'ny CCSK amin'ny alahady fa 17 ny volana novambra ho avy izao, amin'ny lahady zany io, manomboka amin'ny 1 ora tolakandro. Ty tenako efa vakilo ireo rehetra mamay tomanodidina avokoa, tsy moramora ny miaina, tsy omeko tsiro lasa dala fizy hoanye malasa saina raha toka maro mpanadala, tsy moramora ny miaina, mandreraka manalasala fizy hoanye manapakaina raha toka leo sy maka. Dia zay aloha no afaka natolotra anareo tamin'ity andro androany ity. Amin'ny herin'ny andro indray miverina eto milaza hoe aiza no tokony ho ale, fa na izany ary dia ampitsiahiviko foana hoe aza adino misotro rano matetika amin'izao andro mafana izao, na dia ny hariva ary izao hitantsika izao dia efa somary manjombonjombona isaky ny hariva. Tapitra ny fandaharana, amin'ny herin'ny indray miverina eto. Veloma.